Ny tondra fanazavana mikasika ny fifanarahana nosoniavin'ny fanjakana malagasy sy kompany mpamaty sy solika ny ministry ny toekarena sy fitantanam-bola. Ny kompany solika izay mbola nanan'ny fanjakana malagasy sy trosa fanampanazavana. Petrolier moa izany ireo pasifa izay endrasany amintsika dia tsy nandrohetra izy ireo nandritra ny taona roa amby roapolo sy roa arivo ary izay endra tsy nalohan'izay dia mitetina 136 miliard ariary no tsy nalohany tamin'ny fanjakana. Anisan'ny tsy nalohany ihany koa moa ilay antsoina hoe redevance de secteur sy ny fonds routier mbola tsy nalohan'izy ireo ka mitetina 23 miliard ka i redevance de secteur tsy nalohan'izy ireo ary 247 miliard ny fonds routier mbola tsy nalohan'izy ireo. Misy fifanarahana izay nosoniavin'ny fanjakana malagasy sy ireo petrolier ireo izany tamin'ny roa volana lasa izay ary izay fifanarahana izay moa dia anisan'ny antota taratasy alefa tany amin'ny taherim-bola fanjakana na afahany namboaka ny troisième refus iny. Ao anatin'io fifanarahana tamin'ny petrolier io dia manaiky ny verina andoa ny trosan'ny fanjakana ny aminazy izany izy ireo fa itsakila kosa ny fitondra fanjakana malagasy dia manaiky ihany koa ny andohan'ilay pasifa izany ilay tenena hoe lanelany vola tokony ho alohan'ny vahoaka ny vidin'ny carburant normal sy ny vidiny anatsena amin'izao fotoana izao na izay no natsontsika hoe pasifa. Dia io pasifa io efa nosoratana any anaty loi de finance initial 2023 izany afahantsika fanjakana malagasy mandro azy dia ampiarahana izany fotoana andoavantsika azy sy ny fotoana iverena ny petrolier amin'ny fadoavana amin'ny trosany aty fitondra fanjakana malagasy.